Rehefa nisy fiatonana nandritra ny fandalovana ireny valana aretina COVID-19 ireny dia niverina indray izao ny fikarakarana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra. Efa fantatra ary izao ireo faritra roa ampiatrany ny andiany fahaefatra sy ny fahadimy amin'izay andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra izay. Fa na dia adiny vola ravoavy sy mamy Rasamoely. Ho tanterahana ao vakinakaratra ary orombe sy ny andiany fahaefatra sy fahadimy amin'ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra ka ny 24 hatramin'ny 26 novambra ny ao vakinakaratra ary ny voalohany ka hatramin'ny 3 desambra ny any amin'ny faritra orombe raha ny fantatra taorian'ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety no tanterahana omaly sy ateny amin'ny ministera ny raharaham-bahiny Anosy. Andrasana amin'ireo etsika ireo ny ampiroboroboana ny faritra amin'ny alalan'ny fitsinjaram-pahefana mahefa sy ny fampahafantarana azy amin'ireo teratany malagasy mipetraka ny ivelany na ny diaspora. Tsy misy faritra intsony azo adino eto Madagasikara, izany no tena zava-dehibe ny fitoran'ny andrim-panjakana sy ny ministera rehetra izany. Fa ho an'ny ministera ny raharaham-bahiny kosa dia ataontsika hoe fanamby lehibe ny fanatonana ny vahoaka isam-paritra hitondrana zany diplomasia ara-toekarena zany, ary tsy vitany hoe ampilarina amin'ny sera iraisam-pirenena ireo faritra ireo mba hifandray amin'ireo ataontsika hoe mpiara-monina matoka, fa ampandraisina anjara ihany koa ny masovo malagasy rehetra sy ny teratany anempetezana rehetra amin'ny firenena maro samihafa milazantsika hoe diaspora zany, mba hitondra ny anjara biriky matanjaka eo amin'ny ezaka fampandrosoana ny firenentsika alohana ny paikady rehetra izay fantsika mampandroso ny seham-piariana rehetra eto Malagasy, eto Madagasikara. Ary takzay koa ny tokony hitadiavantsika ihany koa ny lalambaratra any ivelany rehetra, satria bezaka tokoa nge ny vokatra malagasy any vakinakaratra any dia mpamboly dia tena mazoto tokoa amin'ny karazana volatra rehetra mba tsy tenenao fa tsy lofo ohatra, ary any orombe dia mazava amin'ny fananana ny zarare firenena samihafa izay azo tandrana tokoa ampi tombony mba ilay ny faritra sy ny fiainany vaoka malagasy monina amin'ireny toerana ireny. Maro ihany koa ny tanora malagasy ankehitriny izay manana eritreritra tokoa ny hoe amorona orinasa metraka tetikasa izay miditra ihany koa amin'ny fotodrafitrasan'ny faritra zany ampiroborobo amin'ireny faritra ireny, ary izany koa dia tsy maintsy sizontsika ihany koa amin'ny zao andrim-piraisam-pirenena momba ny faritra zany. Ireo governora ny faritra ivakinakaratra sy orombe dia samy maneho avokoa ny fahavononana amin'ny fandraisana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny faritra.